Fa ny roso tamin'ny valandresaka ho an'ireo mpanao gazety kosa tetsy amin'ny biraon tetsy 67 hektara tamin'ity androany itsy ny pasteur Mayola tao aoriana ny zavantranga teny Ambohipoatra any nilaza indrindra raha moa izy tao anatin'izay fa iroso amin'ny fampiavanana lehibe amin'ny alahady izao eny amin'ny fokontany nandohana mandrosesy. Tao rinirenitranga tamin'ny faran'ny herinandro teny Ambohipo-reny dia nilaza ny pasteur Mayol fa iroso amin'ny fampiavanana lehibe amin'ny alahady tolakandro izao eny amin'ny fokontany nandohan'ny mandrosesy. Niona tamin'ny mpanao gazety koa ny tenan'io atoandro teny Ambrahony eto 67 hektara nahafahany laza izany fandaharana izany. Na tsy maintsy arahana asa le raharaha zany dia amin'ny lahady izao zany a eo amin'ny fokontany nandohan'ny mandrosesy no nataterahana azy dia hitinao le omby le omby matavy zany dia eo koa nizarana ny ireo le mayomba nanatany reto tanora reto zany de misy artista efa nalain'zareo mareoko zany fa de nifokontany daholo mikarakara sy miandraikitrany izany zavatra rehetrarehetra izany a de nisy ny artista nalaina koa moa zany mba hifalifaliana sy homariko izay le hoe fampiavanana zay de zavatra resaka ny mariana teo moa zany tenyny olona hoe tokony mba ho exemple ampanao politika mitondra fanjakana zao zavatra misy eto amintsika zao nisy fananana potika nisy olona voasambotra kanefa rehefa nifamela ny voasambotra navoaka ny olona potika fananana tsy nanenjika nanontory an'iza n'iza zany ny mariky ny fampiavanana ka tokony mba ho modely amin'ny mpanao politika koa mba hiavana satria efa sahirana efa mijaly nyvoaka. Afatra napetraky ny pastera Mayola kosa ny tsy tokony hamoizana kolontsaina fitsaram-bahoaka izay mampisara-pazona ny fiarahamonina malagasy. Nomarian'ny lehibe amin'ny fikambanana apokalipsy eto Madagasikara fa voatery nakapiary manokana ny tenany noho ny fandrahonana maro samihafa izay niatra taminy tatoato.